Mba midira nareo am page nareo an, de mba mamaly le commentaire. Merci. Ah, le Gasinova mihitsy miditra. Tiky tokony hoe eto mba ataovy hoe parfum. Eo izy mahazo anahy tsara. Afaka mahazo iray koa ve? Ah, tsangandrity. Voilà. Reto azonao akaiky? Reto akaiky akaiky dia azonao. Raha ampianareo zany mamy. Oui, Mika, mba asiana mamiko anankiray mba atao décoration reto. Ie. Hitanao ve raha io? Aleo alaiko fotsiny fa tsy tsy dia hita firy dia tsy tsy important. Afaka ohatra atorona kely izy sa? Non, alaiko io, aza misahirana fa Arahabantsika rehetra rehetra. Black Nadia. Ay moa White Nadia azafady. Tsangatsangana ety 67 White Nadia ety amin'ny ety amin'ny Gasinova. Tongava maro tsika, tongava maro fa maro ny vaovao ho lazaiko sy ho ambarambarako anareo. Aty am-piandohana aloha dia efa tiako manambara anao satria tsy maintsy anontany rena hoe voly taiza indray io voly io. Efa mahazatra antsika fa michic taty Fabiola foana ny volony Black Nadia. Bon, tsy hampiandry ela anareo aho satria nareo zao mety eo am-pisakafoanana no mijery anah. Oui, bonjour daholo, coucou daholo ah. Coucou daholo tsika rehetra rehetra. Araka izao hitanareo izao an, Black Nadia an, dia aty amin'ny Gasy Nova à 67. Nahazo tsirony aho, nahazo tsirony aho dia nivezivezy dia mandalondalo satria tena hoe za manko za Black Nadia tia zavatra tsara. Dia za indray rehefa misy zavatra tiako anankiray dia za fidèle. Ao foana, raha mbola eto foana koa zany ity boutique ity na jusqu'à hoe ny zafiafiko mbola hirahako foana hividy Mividy parfum ato satria ny antony an, tsara dia tsara le parfum an, ray izay. Ah, authentique an, tena hoe vraie marque e. Fa io zany zalahy indraindray an, tsy voatery ho lafo foana ny zavatra tsara. Dia za Black Nadia dia tsy mitsahatra foana ny mizara hoe aty indray e, aty indray tsika e, satria. Ny tsara tsy mba ratsy. Dia izao, ny Gasinova zany an dia toerana anankiray mpivarotra parfum amin'ilay ilainao rehetra rehetra. Ohatra zao par exemple zao ndry an, mahita ndry hoe any an-dafy, dia ity ozy izy ianao ilay tadiaviko, mankanesa aty fa tena misy aty chérie a, tena misy aty. Efa teny amin'ny Black Nadia foana hoe tsara ny vehivavy manimanitra, madio, tia manao lamaody, teneniko foana e. Teneniko foana foana mihitsy e. Tsy reraka ary tsy kivy no manoro antsika foana fa ianao ihany mahalala ny tokony ataonao. Dia ato izany dia ity izany izao an, atoroko kely anareo aloha ny santionany izay mba tokony ity manko izao matetika falaiko eto satria vavivavy kely izy ity izao. Za tsy dia tia zavatra vavivavy fa eto izany vao henon'i Gasinova ilay secret an. Tratran-dry zareo ny secret fa tsy tazomiko ho anah fa omeko cadeau an'ny namako foana le izy satria za tsy tia an'ireto vavivavy kely ireto fa misy vavivavy an, misy lelilehilahy ato an, mandalova reto an, tena mora ange e, tena mora, de ty zao zao coffret an, coffret, andraso, aiza izy teo zao efa hitako eto zavatra ana vazaha ty, voilà, ty zany zao coffret an, misy déo an, gel douche an, Parfum kely miaraka aminy an! Inona daholo ireto e? Ary parfum be dia be zany miaraka aminy ve? Parfum anakiroa an! Dia ity zany crème, crème corps zany, jereo, manana tombony be ndry tonga dia hoe iny rehetra rehetra iny, fa tena tsy lafo ange kio ah e! Tena tsy lafo, tena mora. Iny zany zao ny an'ny vavy, iny ny an'ny vavy an! Dia atoroko andry indray ny an'ny lehilahy. Sady black black mihitsy izy ity amin'ilay boaty tsara mihitsy. Dia zao indray ny an'ny lehilahy zany amin'le coffret, satria indraindray manko a tena hoe ilaina mihitsy le coffret e, ilaina le coffret satria tonga de hoe complet, tsy zavatra hery mampahory indry intsony. Dia io fofona rehetrarehetra io raha ray ihany manao par ino manao amin'ny corps ndry a, dia mbola fofona anankiray, parfum, fofona anankiray, dikan'izay zany io fofona anankiray ihany mihodinkodina eo amin'ny vatandry nefa complet, tena hoe. Ah, hiteny an'izay indray aho zao dia bedy hoe fa tsy vazaha. Bon, gasigasy mendrika be zany ianao an, manana an'ireto parfum ireto. Misy ihany koa ny déo. Hay, scandale. Dia misy an'izao kia, nareo lycéenne ireny, haiko tsara mihitsy zao nareo. Tadidiko hoe kia tamin'ny mbola nianatra dia le mba te hahazo zavatra ohatr'izao dia manao boatin-drakitra kely. Za Black Nadia te hisy conseil foana anareo hoe manaova kia neny boatin-drakitra. Manao économie kely akia neny an, amin'le mba Goûter goûter an! Ameno dada sy neny dia mba mahazo zavatra tsaratsara kely ohatr'izao. Atao ndry cadeau amin'ny mpiara-mianatra na zavazavatra. Salut e! Efa ho aty aho fa tsy blague. Dia miarahaba an'ilay mpankafy aho koa dia teneniko hoe efa ho aty aho fa tsy blague intsony. Satria izay ny anarana efa mijery anah daholo ilay olona variana hoe izy ve sa tsy izy. Tena mifona ry Malagasy fa za nge hoa tena lasa fotsiny. Tsy maninona. Voilà. Dia ity mora kely chérie dia jereo ange mamimamy kely e, ohatry ny hoe ndry zao zany hoe eny e tsy voatery mpianatra fa mba tiako kely mandinika hoe any anaty kitapon-dry ity zavatra ity, tsara kely e. Iza nomeko cadeau ary e? Ah, lasa hanome cadeau aho rehefa avy eo. Hitondra be dia be an'ity any an-trano aho dia hanome cadeau. Dia manaraka an'izay million gold ataovy siny. Akia mba foniko ity. Fa nareo ve mba tsy mampitrosa e? Mampitrosa e! Sangisangy Black Nadia. Misy amle tianao aho ato a. Rehetra. Eh, fofona milliardaire be ty iray ty. Aleo mba alao kely. Tena hoe fofona milliardaire. Ndry zany mividy an'ity an. Mba milliardaire ny fofony ndry e. Efa manakaiky an-dry le vola zany amin'izay fotoana izay. Efa manakaikikaiky le vola. Efa mamanitra an'le vola. Ka aleo ataon'izao ty. Tsara be. Zao le bitsibitsika kely fa tena tsy azo ity. Jesosy, 30 mille ariary fotsiny, ainganareo malaky dia malaky. Araraotra indray. Fa maninona ny atao mora be ohatr'izany dia hitovy daholo ny fofon'ilay olona. Za zao mba te zesta be avy any France ity parfum ity. Fa io parfum rehetra rehetra io moa zany avy any ivelany daholo fa tena hoe manao e. Manao rangaha. Manao. 30 mille ariary fotsiny ve ty? Pipis mba nividianako an'ilay i 30 mille ariary. Fofona aloha ity iray ity. Malakilaky reto nareo a. Ny Gasinova zany a, misy 67 a, misy Analakely a, misy aiza moa ity? Miseho milay be aho mahay an'ilay toerana. Misy an 67 an, misy Analakely an, misy Ampefiloha an, fa ny tena matetika fandehanako moa zany an dia eto. Raha ohatra zao zany ndry mano miodikodina eto ndry zao dia avia haingana fa mbola mahatratra ana ato fa ato aho zao ampitan'ny polisy an, Ecova tsy haiko, Copima tsy haiko, eto ampitan'ny polisy akia, eto ampitan'ny polisy eto ity hoe Gasinova ity, averiko indray mandeha, hitanareo le ramanitra vidiana 7 millions ireny. Ato mahazo. Tiako akia. Parfum de la hoa tsara be. Andry, kay koa za kay tsy mamaky commentaire mihitsy, petsa ny zalahy zaho ty. Ao fa mamaky commentaire e. Madame Black tsy maka lagy la patrona mandeha ho azy. Oy, io vatako ato. Alefalefaka ihany io la patrona. Patrona hoa tsy mamitaka zany chérie. De mbola za la Blanche Nadia mila cadeau. De meo cadeau koa fa tsy nareo foana nomena. Io an, io le Gasinova ranomanitra, io le page. Nareo koa zany an, afaka miditra amin'ny page. Nareo ve ry reto mba mandefa any amin'ny faritra? Mandefa any amin'ny faritra, aiza koa ty ny ahita ohatr'izany. Ndry koa afaka mandefa message aminah de Nadia ndana akia mba hiatsenao kely an. Hiatsenako kely ndry, za nge tsara fanahy na za bokainareo. Dia manaraka an'izay afaka mametraka fanontaniana ianao na aiza na aiza tany misy anao, mandefa zay na hatrany andafy e. Azonareo? Aiza akia ilay tiako be teo? Ty? Oh ry reto a! Jereo nge ty e! Fofona mpanankarena be. Hay ty kay izy teo le anona teo? Million golds. Fofona mpanankarena. Azafady, fofona mpanankarena. Alaivo ty. 30 mille ariary fotsiny. Andry kaiky. Oy! Reto amin'ny tanako reto izany an. Re. Zao, afaka ataon-dry cadeau cadeau kely ny naman-dry amin'ilay mora e, tena mora be, tena mora be. Dia. Manana tombony be zany nareo amin'ny Gasinova hoa satria maro ny mpivarotra ranomanitra no teteziko an! Fa ny mampiavaka ny Gasinova an, mora kosa e, tena mora nefa vrai hoa, tena vrai. Tsy hoe midoka tena fa zay ange mba mahalalalala zavatra vrai ihany e! Dikan'izay zany an, fantatro loatra hoe vrai, tsara be. Fa le prix kosa aloha manao e! Araraoty ry reto a! Tsisy ngeda be ndraiky ity? Aa, vavy ety. Malaky malaky a! Alefaso ny commande a! Midira MP a! Amin'ny Gasinova. Midira MP nareo a! Tena ze ilainareo rehetra e! Ze ilainareo rehetra. Scandale e! Inona e! La vie est belle e! Tout et tout et tout et tout et tout. Azonareo zay. Tsy mahita commentaire ary reto a! Tena tsy mahita commentaire. Tsy mahita. Bon, bonjour depuis Paris, je suis française, tsy gasy et je t'adore. Oy, misy vazaha tia anao hono refa andraso aloha vakiko mafy be de mba henonareo malagasy hoe tian'le vazaha hono abokainareo isan'andro ty. Ndraso an. Misy vazaha mankaty. Eh, te ho latsaka ny ranomasoko fa le solomasoko ngeda be a, de tohanan'le solomaso. Fa tena vakiko indray mandeha fa tena vraiment je suis choquée hein, je suis touchée hein. Bonjour depuis Paris, je suis française, Tsikasy, je t'adore hein. Je écoute beaucoup ta musique, bravo l'ouverture de ta boutique Nadia. J'ai hâte d'y passer quand je reviendrai. Je vais voir mes amis ce mois-ci. Oh là là, merci ma chérie. Oh, c'est très touchant, hein. Merci beaucoup, hein, merci beaucoup. Je t'envoie mon numéro WhatsApp, comme ça on discute hein, secrètement là-bas. Tous les deux, tous les deux, toi et moi. Bon, merci. C'est très gentil. De coucou zany vidy crème voalohany fa tsy haiko anontany hoe ahoana fomba fampiasana anazy. Nareo koa ki de aty amin'ny Gasinova aty nareo manontany an'i la patrona. Rehefa avy eo tsika miresaka la patrona chérie. Zay an. Zay an. De malaky malaky an. Bon, apetrako ato ty en direct ty an. Fa za somary hiala kely amizay an. Satria noana ako. Andeha amin'ny Namali ambadika ao za io. Zay Black Nadia zay, zay Black Nadia zay. Black Nadia tsisy zavatra miafina, za cœur ouvert an. Za tsisy zavatra hoe bla bla bla. Ma hoe ah Black Nadia ty zay e. Aleo tsy hitarina sao de hitatra fa tiako be foana nareo. Tiako be foana nareo de apetrako eo ty en direct ty an, de araho page an, de midira any amin'ny page an, raha hanao commande an, de anontanio le parfum tianao. Tena mora reto a, mora. Zay ary de tahin'Andriamanitra daholo e. Bisous.